Ha, tonga sa daholo Madagasikara mbola avy nareo. Aga nareo ranga mapitsika resaka kely aty tokotany ray aloha sa ahoana resaka lehilahy resantsika androany amin'ny lehilahy be kibo. Matetika moa zany lehilahy rehefa be kibo dia niendrika aty ivelany ao anaty satsika voaloha hoe rehefa be kibo izay dia manambola izay ary ambon'izay ilay be kibo manambola. Fa kosa inona avy eo anatin'ny kibon'ny lehilahy io ho azavaina izy androany tandremo sao dia alenina rehefa miakatra 100 taona satria any fa 100 taona any isika olombelona rehetrarehetra na lehilahy na vehivavy efa glia daholo tsika rehetrarehetra. Anazava zany inona avy ny anatin'ny kibon'ny lehilahy ao kaloria. Zany kaloria zany ireo labiera sotroiny lehilahy aloha iny labiera iny tompoko dia misy kaloria be dia be ao anatin'iny. Noho izany raha mpisotro labiera ianao labiera afaka sotroina raha misotro ianao fa mba indray mandeha isan-kerinandro ary amin'ny faran'ny herinandro ray vera ampy izay. Fa ny antsika zao lamaody be gaolina be dia izay fanarahanao any izay aloha zany ny toaka ny sigara ireny manimba vatantsika fa ilay kibo be aloha resantsika eto. Lehilahy rehefa mandeha mirevy miaraka amin'ny bady akama dia sady tsy mihinan-kanina tsy misotro toaka avy eo mamitampina miditra ny trano dia marary avy eo mandoa be dia faly be lahy hoe bandy nefa sakafo tsy hohanina. Tanora lahy mbola misy ny hery fiarovana tsy maninona izany fa rehefa miakatra amin'izay ny taona dia vitany ela tsara avy eo. Inona ihany koa ny olana lehilahy zao rehefa be kibo tsy maintsy ngeza lehilahy kibon'ny lehilahy ngoza eo ihany koa ilay rehefa lehibe latratra ny hoe diabeta. Ny diabeta tompoko dia tsy sitrana aretina. Misy ny olona raha hitantsika eny nareo moa zany tsy dia mahita ilay olona marary loatra fa misy ny olona marary tratra ny antsoina hoe diabeta. Maratra ianao fa tsy mety sitrana io ratranao io. Mbola averiko ihany fa vokatry ny toaka, vokatry ny sigara ary ireo fanafody be dia be hohaninao ary ambon'izay ihany koa ny sakafo. Zara raha mihinan-kanina ianao fa toaka sigara no mameno vatanao dia hitanao tsara fa zany olana daholo. Ny fikorinan'ny rà ity vatantsika ity na matory antsika mikorina foana io ka raha ohatra ka ny fikorinan'ny rànao ny tsy ao tsara tsy mety tsara dia hitanao tsara fa dirana angano ianao zay. Ho an'ny lehilahy zany fery ihany ilay izy raha ohatra ka tia lehilahy salama tandremo sao dia manena satria za mantsy nahita publication any ambadika any ololo any mahakasika an'ilay nisy olona zay hitako tsy voaingana fa maro izay hoe marary izy dia ilay tongotra lasa paralysy ianao ny vatana ambony eo ihany ny ratra koa mamely dia izay ny anton'ireny mba hitandremanao ilay aty amin'ny mbola vao ambany aty raha hoe mbola tanora ianao mba tsy ho voa. Ny dokotera ange mitsabo anao foana ny volanao koa nge lany eo dia rehefa tsy manam-bola koa ianao dia andana mody any an-trano matory ihany ianao nefa marary. Ka izay revirevy androany tompoko mety ho anenanao any aoriana any fa ny ferana ilay izy fa tsy be kibo izay dia izany ny kibonay zany. Be vola be kibo be panana izay ny tena enjany. Kibon'ny lehilahy io zavatra aretina ny ao anatiny io